Astuce kely fotsiny zany a, rehefa mitady accord. Matetika zany rehefa mitady accord tsika dia raha miteny zao ohatra hoe do majeur neuvième, de raha mbola tsy fantatra ny paozin'izay de mbola manomboka manisa hoe manao do majeur septième zany, de avy eo ampiana ré le izy satria ré neuvième, de zay vao manomboka manamboatra an'le tanana hoe do majeur neuvième. Zay zany do majeur neuvième raha amin'ny la ny basy zany hoe do majeur neuvième. Mifanontaniana zany hoe ahoana ny do majeur neuvième raha ohatra ka amin'ny mi indray ny basy? Fantatrareo fa aty ny do, amin'ny mi ny basy, de ahoana ary ny do majeur neuvième raha eto? De afaka atao indray manomboka manisa indray nareo, ok, aiza misy ré a, de ahoana zany lay paozin'le izy a, ohatr'izay. Fa misy fomba ahitanao an'lay do majeur neuvième mi basse avy am'le do majeur neuvième la ny basse corde moa zany dikan'le izy ya. Astuce a, tsotra le izy. Raha manao zao tsika, ohatra ataontsika miainga amina do barrage ohatr' zao a, do, de mba ahitantsika an'ity zany zao do a basse la a, do zany io fa eto amin'ny la ny basse. De ahoana nahitana ny do fa eo amin'ny mi ny basse? De ampiakarina miakatra fotsiny zany le paozina tanana le avy eto amin'ny la a, de ampiakarina miakatra ohatr'izao izy a. Fa zay rehetra eo am'izay zany, reto corde anankiroa reto tena mijouer rôle be a. Rehefa miakatra ohatr'izao zany le tananao a, de zay rehetra mitotina eo amin'ity corde na sol ty a midina case ray. Zay le principe rehefa miakatra ohatr'izao le izy zany hoe avao amin'ny la zany a maketo amin'ny mi ty zany. Raha transporteko miakatra eto ohatr'izao, de zay rehetra makeo amin'ny corde na sol midina case ray, de zay mahatonga an'le ohatr'izao a, lasa paozina mi izy. De avy eo a iny am'izay no taritina makaty, de azonao mipaozina, de azonao lay do basse eo amin'ny mi zany hoe veriko indray maketo anao a, de batainao miakatra eto le izy, de zay rehetra makeo amin'ny corde na sol midina case ray, de avy eo oentinao makaty, de zay no ahitanao an'ilay ohatrany hoe do majeur basse mampiasa ny basse mi. De mampiasa ohatr'izay koa zany le do majeur neuvième. Rehefa hitanao eto izy, batainao izy rehetra, tsy miova ny case a, batainao maketo izy, fa zay rehetra mitotona eo amin'ny sol le avy atao amin'ny corde de si kely zany miakatra makeo amin'ny sol, de midina case ray, de avy eo iny a no batainao makaty, de zay no do majeur neuvième basse eo amin'ny. Hitanareo mitovy tsara ny feoany. De ohatr'izay indray a, raha ohatra indray zany hitady hoe do majeur neuvième fa basse eo amin'ny corde any ré, fantatrareo fa ato zay, de ohatr'izay le principe, fa izy indray zany mandeha midina makaty indray zany le izy fa tsy miakatra makary a, ok. De bataina midina makeo amin'ny ré zany le izy, de zay sady takona le chat ihany le izy fa azafady, arivariva mihitsy tsika fa ohatrany hatramy te hiresadresaka an'le apsa, de sady manao fampianarana eto ah, tsy grand maître zany, ohatrany mahafinaritra le miresadresaka live eto, ok. De zay ny antony resadresahako eto fa tsy de misy hoe inona. Do majeur neuvième, hitady do majeur neuvième tsika fa basse eo amin'ny corde any ré, fantatsika fa ato ny do a. De le principe, batainao iny a, de ampidinao eo amin'ny corde de ré eo akaiky eo, fa zay rehetra, satria tsika midina, zay rehetra vao amin'ny corde ny sol ka mankany amin'ny corde ny si de miakatra un case, de ohatr'izao zany. De avy eo iny a ny transportena mankaty, lasa mahazo do neuvième fa basse eo amin'ny ré. Azonareo zay zany a, mitovy feo amin'ny, de mitovy feo amin'ny, de ohatrohatr'izay le izy. Raha mitady zao nareo ohatra hoe fa mineur septième, ataontsika hoe corde eo amin'ny basse eo amin'ny corde de ré. De mitady zany aloha fa de aiza ary ny fa mineur? Fantareo, mahafantatra zany hoe ok, fa mineur, corde na basse eo amin'ny corde de la. De mitady fa mineur septième eo amin'ny basse eo amin'ny corde ny ré, zany hoe eto. De ty aloha zany a bataiko midiny eto a, de zay rehetra avy eto amin'ny sol miakatra case ray, de zay mahatonga ohatr'izao. De iny no entina makato zay zany, mitovy mihitsy zany le feo. De ohatr'izay le principe, de ohatr'izay foana ahitana an'ilay accord rehetra zany. Zay rapide kokoa satria ianao zany tsy voatery hoe andeha anisa indray hoe ok, aiza indray zany zao. Ohatra zany manao tsosika hoe raha manao zao sika sol 13e, de ahoana ary ohatra ny sol 13e raha ny basse eo amin'ny la? Fa sika fa ato ny sol, de ampiasaina le principe hoe iny zany midina ohatr'izao a, de zay rehetra eo amin'ny la makany sy miakatra case ray, de iny no entinareo makaty. De tanareo mitovy feo le izy. Astuce kely fotsiny zay fa eritrereto tsara le izy a. Raha miainga sol ohatr'izao a, de rehefa midina do eto, de iny sol iny ihany nalaina fa nampiakarina ny tanana ray. De rehefa midina eo amin'ny fa, de iny do iny ihany nalaina fa nampiakarina le eo amin'ny corde ny si. Azonareo paozina mi a, paozina la a, de paozina ré, zay le principe. De raha midina indray izy a, de paozina ré, de paozina la, de paozina mi. Ok, astuce kely fotsiny zay a.